Afa-pasahiranana ny mponina ao amin'ny faritry soanedanana afokotanin'ny Amborovy nahazo rano fisotro madio. Efa ela no nangatahan'izy ireo ny sitrahana ny rano fisotro madio fa andriamatoa Afakandro Kristian anonanome izy ireo vovo misy rano fisotro madio. Na dia misaotra betsaka anazy moa fa na dia nisy ny manam-pahefana teo aloha nangatana ivovo dia ohatra ny lasa kilibao izay aty satria ambany ravinara. Fa izy tsy nitandro asasarana na ratsy ny lalana, tsy nijery anay hoe tatsamajinika fa tsy manavaka izy, tonga soamantsara izy namaly ny antro. Fa dia misaotra betsaka anazy nanomeny vovo fisotroana amin'ny rano madio. Falolo dia tsy tena sahirana izay ity faritra soanedanana atsimo. Fapiamy lolohany zaza mambehivavy misy mifo amin'ny efatra milahatra rano. Ka amin'izao fotoana izao izany tonga andriamatoa Afakandro namonjy anay nanome aina matoa manome rano. Fototra ny fahasalamana dia avy amin'ny rano, tsy afaka mihetsikaetsika izany ratsy rano. Ka dia isaorana izy era-po era-tsaina enganeo tojo amin'izay zavatra tanjona tadiaviny dia ho hitany satria izay no famonjena nomeny anay izay fahasalamana izay sy aina izay. Ka dia misaotra betsaka anazy zahay e. Iany amin'igny misaotra beo anareo nanao ianatsy zavatra nahatonga zao zavatra zao satria zay ato rano zavatra tegna ijalianay eo ny jiro fa rano. Ka aminay zany aravoagna mitafotafo fa liagna be ka velom-pisaoragna zahay eto soniadanagna eto. Ka toko fa matoa vorovoro zao ny andro moa matsagna sasany mandeha amin'ny toeragna zay tokony mba tadiavaka zay veloma fa zay manatrika eto ataoko hosolotegna. Ka misaotra anareo tonga eto fa zavatra maventy ary tegna voalahy raha na terinareo aminay eto. Ka misaotra e. Ny safidiana manokana ny faritry ny soanedana raha nambarany filohan'ny fikambanana HRT Afakandro Kristian noho n'izy ireo mijaly rano. Ny fikambanana anjarraty zany dia tsy manam-pahavalo araka ny slogana io moa zany defa mazava hoe ny fahasamihafana no arena ho antsika. Ka ny toerana rehetra zany mety anaovana vovo fa ny toerana zay safidiny fikambanana moa zany hatrizay dia ireo toerana zay tena mitady ary tena hita fa hoe tsy manana ny fampiasana an'izay rano fisotro madio zay. Fantatsika fa ny aty Amborovy zany mbola tsy tonga aty ny jirama be dia be amin'ny toerana sady tsy misy jiro no tsy misy rano ihany koa. Mandeha toerana lavitra reo zany zay vao afaka mahazo an'izay. Ka ny fikambanana dia tsy mitazam-potsiny azy ireo, miezaka mamantatra ireo zany fotodrafitrasa zay tsy misy eny anivon'ny fokontany eny, dia zay no hitondrana n'ilay programa ary zay ihany koa no hitondrana an'izay vahaolana zay. Ka raha nisafidy an'izao toerana zao zany zahay dia maneo sahady fa misy zany ny fifanakakaizana amin'ireo vahoaka zany tsy mandady arona tsy aty Amborovy ihany fa saika manerana ny tanànany Mahajanga zany no anaovana an'izay hetsika zay. Mitoy hatrany ny asa fanampiana ny mponina ny fanomezana ny rano fisotro madio atao ny fikambanana HRT ary mitoy hatrany ny fanentanana amin'ny tokony hidirany rehetra ao anatin'ny fikambanana mba hahafahana mampandroso ny tapitananany Mahajanga.